masera mba haka an'ilay zazakely satria manko efa hitanareo hoe mba metimety amin'izay ny tokantranonay. Marina fa tsy hoe izy akory no dadan'ilay zazakely fa izy izany no vadiko amin'izao dia nanaiky moa izy ny hakana ny zazakely rehefa mifampiresaka tsara izay dia izay no anton-dianay fa mba mety masera dia aleo entinay amin'izay ny zazakely fa efa tena malahelo mafy azy izay. Iretsy a! Mbola kely anie iny zaza iny e, mbola nono navelanao teto. Marina an, fa mifanaraka tsika hoe vao teraka ianao an, dia mahazo mandeha. Anefany ianao tsy mba nilaza taminay akory, tsy nampilaza anay akory ianao. Ifonako masera, ifonako, ifonako fa hitanareo, za zany an, nalahelo mafy an'ilay zaza hoe rehefa rehefa tena mba miraiki-pitia be eo zay mianaka vao hoe alefanareo mandeha zako, dia zay no tsy tantiko, dia zay ny antony nandanako, ifonako fa matoa aho miverina ho droaka an'ilay zaza, efa mba mahatsiaro aho hoe mety amin'izay angamba raha mba miaraka izay mianaka. Tadidinao tsara angamba ny fanarahantsika fa vao teraka soamantsara ny zaza dia ho tezainay. Nefa ianao dia lasa ka tsy afaka ny hanome anao an'ilay zaza izay. Izay mihitsy Tsy afaka izay. Bon, masera aza atao an'izany. Marina fa hoe tsy za no ray niteraka anazy nefa mba amin'ny maha vadiko an'i Anjatiana dia vonona anie ny hanangana an'ilay zaza amin'ny araka izay mety rehetra rehetra e. Marina an! Fa vonona ianao ny hitaiza ilay zaza sady hanabe azy fa saingy kosa tsy afaka ny hanome an'ilay zaza intsony izahay. Izay an ny lalàna efa napetraka ato. Dia tsy afaka ny hanome anareo an'ilay zaza intsony izahay. Izay ilay vonona ny vonona ny hanatsanana an'ilay zaza ho toy ny zanako tokoa. Tsy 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 mety. Manjary mandika lalàna izahay. Mety angamba ny ary masera. Aleo aloha zay ary angata-damina dia misy eritreretanareo dia miverina ihany koa angamba zay manaraka amin'ny manana izay tena hevitrareo. Aleo tsika ihany tsy dia tena mety efa manaraka tsika mandeha indray mandalo aty indray. Donc zay ary aza tonga tsy Mbola tsy mety tsiny zay fa tena Azafady tsy indrindra afaka ny amin'ny handika nalemy Izay kely fa miala tsiny.